Faritra iray mitaky ny zony ho faritra mitokana ho faritra iray mba tsy hitoka-monina ny zanak'i Vatovavy Fitovinany, raha ny nambaran'Andriamatoa Anthelme Raparany avy any amin'iny faritra iny. Matetika tokoa ny tenany dia adinodino izany faritra misy azy izany kanefa dia manana ny lanjany raha eo amin'ny lafiny toekarena no asian-teny. Rectifier kely sy éclatement no tadiavina fa izahay amin'ny faritra Vatovavy izany dia mangetaheta ny hamerenana an'i Vatovavy ho faritra ohatran'ny statut-ny teo aloha satria efa nisy manko efa zay manko le izy teo aloha ary tsy za Anthelme Rapara no tsy hevitrako samirery izany fa hevitra ny vahoaka rehetra ao amin'ny distrika anankiefatra ao amin'ny région Vatovavy. Ny antony dia rahantsika mahalala fa enclavé be iny faritra iny ary mbola azo lazaina hoe mbola tara raha amin'ny fampandrosoana eto Madagasikara dia mba hamoramora kokoa ny gestion dia tsaratsara kokoa raha ohatra ka hoe atao mba atao kelikely kokoa ilay superficie an'ilay faritra ho gerena angamba.